tsy hoe ilay intsony ihany koa dia ho avy ilay hetsika Foire Internationale de Madagascar andiany faharoa ambin'ny folo tanterahina etsy amin'ny Forello Expo Tanjombato izy ity amin'ny toetrano ny fanentanana amin'ny favitriny rehetra hiatrika izany hetsika lehibe izany. Araka ny fahitantsika nandritra n'izay fotoana vitsivitsy izay teto amin'ny fahitalavitra ma-TV dia hitanao ara ato aoriana koa ato fa ho avy indray ny Foire Internationale de Madagascar andiany faharoa ambin'ny folo izy ity manomboka ny fahavalo ambin'ny folo fa sivy ambin'ny folo ny faharoapolo ny faharaiky amby roapolo ny volana May ho avy izao izay atao eny amin'ny zone Forello Tanjombato isongadina bebe koa ny vita malagasy eo amin'izay sehatra iraisam-pirenena izay koentanina ary isika rehetrarehetra ny tokantrano any ho avy satria be da be ny zavatra ho hitanao eo na ny kalitao na ny fandraharana na ny vokatra vita malagasy indrindrindrindra eo amin'izay tsena iraisam-pirenena izay.